Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Wa Rap gasy atongilano ary ny sofinao fa lasa aho, lasa, lasa, lasa. Tonga soa ianao eto amin'ny fandaharana Entsoentso ny tafo manakoako na boom bap na trap na dirty na tsy fake hardcore sy ny sisa amin'ny endriny rehetra tsy misy fetsy. Takerany eto amin'ny fanolorana isaky ny azoma amin'ny ora tsy ampoizina, tsy hanolotra pozina, fanolotra clip rap gasy andraisana fahiny rappeur na rappeuse malagasy. Ty le fandaharana rap gasy 100% manerana ny Madagasikara, arahinao eto amin'ny pejy Facebook na YouTube Entsoentso Entsoentso rap gasy 100% manerana ny Madagasikara. Entsoentso la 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 lastsika fa sao de tara. Entsoentso tako tako tako. Yao, tonga soa indray ianao eto anatin'ny fandaharana Entsoentso ny Dago a, le fandaharana rap gasy 100% amin'ny manerana ny Madagasikara. Eny antsefatsefany eny tsika de misy vahiny e, fa hitantsika eo hoe iza indray ny vahintsika amin'ity androany ity a, fa ity ampanombohana aloha de hanolotra clip telo avy hatrany tsika. Clip voalohany arahantsika miaraka amin'ny Wiz Big a, ao anatin'ilay lohateny hoe Samy te ho tompony a, producer daholo moa zany namokatra an'ity a, na ny clip a, na ny prise de son sy ny sisa e. De ny clip faharoa arahantsika miaraka amin'ny Deuce Anderson sy Monero ao anatin'ilay lohateny hoe Choose You. Izy ity a, ry zalahy reto moa zany mpanao rap amin'ny teny vahiny e, amin'ny teny anglisy mazava ho azy a, manao style amerikana koa, mandeha daholo zany a. De ny clip telo farany arahantsika ao anatin'ity tapany voalohany ity a, miaraka amin'ny zalahy Major Label tsika ao anatin'ilay lohateny hoe Couple iray a, zay mihitsy ilay lohateny a. De zay, de avy eo tsika hanaraka, araho aloha zay clip telo zay, de avy eo tsika miverina eto amin'ny fandaharana de handray vahiny zay. Yo fa samy te ho tompony, tsy misy ambony ambany. Atao akory papa zay le fiainana eto an-tany. Fa samy te ho tompony, samy te ho ngeza. Vahoaka atao fitaovana, mpitondra miady seza. Fa samy te ho tompony, mpivady an-trano miady. Manjaka be le miralenta, samy te ho favy. De samy te ho tompony, ateny an'arabe. Manao zay tiany atao na ny moto taxi be. Fa samy te ho tompony, tonga any am-piangonana. Mitady famonjena be karazana finoana. Fa samy te ho tompony, samy te hanam-bola. Fa misy ny mitsemboka de misy maka mora. Fa samy te ho tompony, samy te handova. Fianakaviana mifamosavy zay ny tena loza. De samy te ho tompony, samy te ho patro. De maro ny tsy an'asa soa fa nisy pera Pedro. Reko fa hoe kely sisa ny andramena fa namidin'ny tompony. Lafon'entana eny an-tsena fa tsy misy any am-pody. Mahantra ambony harena, misy ireo tia tena. Samy te ho tompony, iza mety hanan-karena. Kely sisa ny andramena fa namidin'ny tompony. Lafon'entana eny an-tsena fa tsy misy any am-pody. Mahantra ambony harena, misy ireo tia tena. Samy te ho tompony, iza mety hanan-karena. Tompony na zandriny io na zokiny, fa samy mba mikitrana dia samy te ho bokiny. Fa samy te ho tompony, matondry miady lela. Zay azonao dia tano fa za manary jokera. Dia samy te ho tompony, mpitandro filaminana. Fa misy miasa mafy, misy manotra vao mihinana. Fa samy te ho tompony, fa samy mpanefoefo. Tsy fampidera tay misy samy zanaka mpanefy. Dia samy te ho tompony, tsy misy anaiky resy. Zay mbola manantena fandresena dia jiaby lesy. Fa samy te ho tompony, fa tany mpanjakana. Samy mamaritra tsy amidy fa makany anjara. Fa samy te ho tompony, samy trop mavandy. Na mbola perinasa indrindra fa propagandy. Dia samy te ho tompony, dia leonay migrevy. Fa tombontsoan'olo maro botondra-pirezy. Reko fa hoe kely sisa ny andramena fa namidin'ny tompony. Lafon'entana eny an-tsena fa tsy misy any am-pody. Mahantra ambony harena, misy ireo tia tena. Samy te ho tompony, iza mety hanan-karena. Kely sisa ny andramena fa namidin'ny tompony. Tompony lafon'entana eny an-tsena fa tsy misy any am-pody. Mahantra ambony harena, misy ireo tia tena. Samy te ho tompony, samy mety hanan-karena. You speak, yeah. Ino ta samy te ho tompony, yeah. Zay ny hita toerana, kely manohatra ngeza, ngeza tsy azo lahy toerina, yeah. Gasikara nosy tsara tsy mandry fahalemana. Mpitondra nentina matory be tsy tompony tenany. Mpitondra nditra rehefa tsy azo mora ny rotsapa. Feno tany mora nosy lava dia tsy afa. Gasikara. You know, Dad, all my life I've tried to convey my love to you in some special way. But each time I try, I become confused. For the right words are so hard to choose. One moment to silence, exact violence. E rap misy gnefa lasa tena timeless. E magaga nefa iaho tsy mety fileless, tsy mety fileless, ko raiky sy railess. I'm a man for love, game over. Mandeha mafy son agnaty Range Rover. Vato tena izy ty fa tsy vady lova. Trap trap lova nareo tiako man. Bend over, safidy raiky tsy mandeha lavitry. Boom bap forever, da terry drafitry. Tsy hoe aniko tsara izy ty da hoe ho avaritry. Ndre da lany daty efa rasy na hoe tsy lany match. Izy eny avy ny fototry. Indreo magnano raha sahaby mbola ny fototry. Lasa nao enzagna avao koa gne mifototry. Anefa nao ilesy tsy ho azo avototry. Yeah, atsoko boom bap e, ampirafy. Sosoa tsy magnavaky coca amy kafe. Lata anarafy indreo laisse passer. La marary fonao qu'est-ce que ça fait? Misapasapa vy mamay ve sotratry? Hividy lasopy anao anigna agnaty sachet. Hiara-maty asika boom bap ko ahitanao hifangaro alosa agnaty bro. La misy raha mahazo anao miboaky fasy ko. Akoho lahy mpiady misy mikapy trop. Design aminazy igny zany mazava. Hip hop is dead, fasy rava. Say good things ain't stay no longer, but for BBM I stay strong. I wonder why I still hear me now. It's maybe I'm one of a member. Remember, stop for bigger dead, no trace of a member. Rap niggas always spit more bumper. Boom bap is bored in the game, guess the number. One bound this bitch, it's more trouble. Punchline on his face, it's more combo. We love the beat when he's square. The old sample rap is too simple when it feel a raven no square. And this is how to live it though. I love it boom bap, and this is one who still have it though. I'm a captain, you are on my boat. As a king of moto, what we are talking about? I'm a captain, you are on my boat. As a king of moto, what we talking about? Love it boom bap. It is for you, it will stay for you. Yeah man, here is no trap. So hard to chew. E rap misy efa lasa tena timeless. Exact violence. I'm a man for love, a game over. My love. So hard to chew. Boom bap forever. Call her coach. Call her coach. Matsy fatany manenjika tarinany amizao mivadika kiloko fa zany ho lasa lohany. Bezeko ny rapiny poteko hatrany vady. Serré, be dia be ny manao selfie. Domineko trapy gasy, tsy de mikotrana mafy. Fa raha drapy efa anaty, miala ambay MC Barbie. Raha tsy faly nono ny aty. Ouais négro. Zony Young. Faux couple iray letsy dada. Pick up. Ambotry City. Karobaty Tanjombato négro. Col Records. Aljara Pro. Gadino. Major Lab. Zay rehetra tsy voatanisa nigga. Ana, mana, satriko kelikely. Ana, mana, mady piresy piresy. Ana, mana, bainge, bainge. Ana, mana, bange, bange, bange. Tiana de mila mafy, meritsaina sy ny. Rap gasy. J'aime hoa araka le nikoziko teo de somary efa mpanao rap daholo aloha zahay rehetrarehetra hatramin'izay teto an-tanàna, samy nanana ny groupe-ny, nisy masoivoho be dia be ny bandy teto e, fa nisy événement tena nazevatra be tamin'ny iray izay, mbola tsy ny hoe hiaraka hanao groupe izany tamin'izany e, fa mifankahita tsy nahy, mifankahita tsy nahy. De teraka teo le Jem, teraka teo le Jem. De hoe tsika samy efa rava groupe tatsy sy tatsy sy taroa, aleo manangana groupe anakiray. De zay le Jem. Le J a, abréviation ana hoe Jenab, de le A a, abréviation ana Anatome, de le M a, abréviation ana MT. Fanafohizana anarana fotsiny zany le Jem. Ya, araka le notenenin'ny MT teo an, de ohatran'ny raha neniko teo an, de hoe ohatran'ny bandy telo lisany namorona anazy tany am-piandohana, de nefa za eto mahita miampy bandy roa lisany an, de taiza indray ny fankahitan'ny lisany amin'le bandy roa, iza no hamaly an'izay? Joely za, Joely zany Jem, ialohan'ny namaliana an'izay angamba de nisy fotoana, io moa zany tsy fanomezan-tsiny ao anatin'ity tontolontsika ity e, tao anaty mozika misy ny fotoana ohatran'ny hoe maha-sahirana kely anao, de DJ Naba moa zany nisy fotoana tsy teto an-tanàna le ry, taman-taonataonany izy tsy teto, de tao anatin'izay zany nisy ny fampikasohana, nisy ny fampikasohana zany tamin'ny hoe samy eto an-tanàna fa tsy de hoe mifampikasoka de nisy ny fampikasohana tany anatin'ity tontolontsika ity moa. De nihaona tao anatin'izay de nisy moa zany taloha nandeha ohatran'ny hoe featuring na ohatr'izany de taty aoriana moa tapaka hoe na ohatran'ny hoe tsika zany samy eto an-tanàna ihany de maninona moa raha mba hoe eto Fenololahy le groupe de ka za moa tsy nisalasala niditra tao anatin'le hoe Jaim. De ka nisy an'izay de nihitatra ihany moa le izy de nisy fotoana moa zany tonga moa Jenab de namotovana tao lasa efatra de nifankahalala moa zandry be ato koa moa zandry be eto an-tanàna ihany, zandry be na ny tena marina moa zay samy ato anatin'ny misy label-nay zay hoe Doif trois e, de samy ao anatin'izay daholo zany zay de noho ny fampikasohana ihany de. Tsara angono ny ray hozy izy ny fiteny zay moa amin'ny fiteny hafahafa zay fa de tsara ny maro e, de zao de teraka le Jaim le zao tonga amin'izao fotoana izao. Nazava be zay cause-n'ny le rony zay a, de aleo tonga de aleo hanolotra hira ray lesany, iza ny hanolotra an'le hira ray clip moa zany? Ie. Ity zany clip nataonay efa tamin'ny roa taona lasa angamba izay raha tsy diso aho, mitondra ny tena thème titre hoe andalan-tsoratra. Araka izany titre izany moa izany hoe andalan-tsoratra azy dia efa henonareo ao anatin'ny tena lyrics ny tsirairay avy any le hafatra tiana hampita e. Dia mankafiza finaritra fa explicite. Yeah. Anatin'ny saina sy ny maso mijery, tsy maintsy misy eritreritra ny zavatra hita. Maso fahatelo sy ny fahitana prophetique. Ka ny kinga tsara lalovana, tsy maintsy hitsivalana loza miantona mandodona. Fa ny ratsy atao mivalim-pozina sozona. Ny hatsarana mitoetra tandroka aro ny vozona. Teny mandalo fa ny atao no mitoetra. Herisetra tany amboletra, ka samia mandray fepetra. Izay tsy rohana ny adidy sy andraikitra mitoetra. Izay tsy itovizantsika ny biby, afahantsika mandidy. Be mamy sa mangidy, ka anjaranao no misafidy. Fa ny tsirairay tsy maintsy mitondra ny kapoaka mangidy an-tany. Fa ao anatin'ny mangidy no misy ny mamy. Mamy mitoetra fa tsy mandalo fotsiny ihany. Manao jery todika lasa hiatrehana ny ho avy. Ka raha ho avy no avy, dia aleo fotorana tsara ireo miara-mamindra. Fa sao dia mpamosavy manimba, ireo tena rahalahy, ireo mpiray fo sa ireo mpiray ra. Mpanaingo mitoetra. Andalan-tsoratra vitsy, fehezina ao anatin'ny minitra vitsy. Fa ny tsika tany efa lalovan'ny rahona mainty lasa tomany. Atopazo amin'ny lavitra ny saina nefa banjino ny androany. Fa ny androany mety fahafatesana any ambadik'izany. Ka samia manontany, kajikajiho an-tsaina dia avadibadio amin'ny maso mahita. Fa ny tsy hita maso takarina any afara manao nostalgie. Zaza mafy saina, zaza mafy saina, zaza mafy saina. Jules, Dalana ray, apetrako any Cem, tamin'ny fo saina, fa na tsy misy beto andalan-tsoratra vokaly e, ho an'i se tsy faly e, mbola sain'i Cem ao aoriananay mandady e, tsy tonga lafatra fa mbola tsisy pentina, ambany gorodona mbola amle mavesatra, bitsiky ny tsy tazana mbola mivetibetesina, andalan-tsoratra mamaritra 53 mbola anjaresina, andalan-tsoratra faharoa ho an'i Fotsy tsy mena amin'ny tahoan'ireo mpanonjo molotra Miodina tsy tara toko telo anaty valo Mamafy anaty tasy tara mandringana ny tsy mpaka aly Tsy voageja ny fotoana, tsy voafehy an'ny ora Tsy lefy ny fotoana anaty soratra Jam! Antsoantso, hardcore boom bap tsy mifoana Andalan-tsoratra fa soratra foana Tsy tapenam-bava sady izaho tsy moana Mihinana fangotsy ronono aloha noana Fa na mafy na ny tsara iza miaritra Ambany tany Apakalita Mbola mijoro tsy mijoro ny jema Rap lalana ny akama système Mandeha mizotra mety misy misy paty To tsy miha-mitesa miady Tsindrio lafo aminay samy fady Tongotra miara-mamindra zay mivoady De mifandefitra raha mendrana mitady Fa raha mpinamana tsy maintsy misy ny ady Avy eo mirevy zay mikem amin'ny squad De mifanohana raha sendra misy lafo Tsy kely lalana ny ratsy an-tafo Nefa fomba ny abo mifofo Zay ny lasa dia izy marary fo Ny findrisy mijanona indray dia tsy misy Miandakana ny tongotra street Street Jam forever 50 in 50 50 50. Andalan-tsoratra voalohany. Ambadiky maso fa mijoro. Andalan-tsoratra faharoa. Andrarezin'ny atidoha. Andalan-tsoratra fahatelo. Hamerina ny rap very. One time. One time. One time. One time. Andalan-tsoratra voalohany. Ambadiky maso fa mijoro. Andalan-tsoratra faharoa. Andrarezin'ny atidoha. Andalan-tsoratra fahatelo. Hamerina ny rap very. One time. One time. One time. One time. Rap Gasy. Hitan'laisa moa zany am'zao e, ny rap efa iaraha-mahalala zany e, misy ny fivoarana ny évolution tsy fantatra intsony ny rap sy ny tsy rap, arak'le maha fototra ny fototra de amin'ny jam manokana efa départ ho fototra, mety hoe taxe zao mety efa depuis tena tam'le ry 15 ans de efa nirapy, zay mihitsy moa zany satria zay mihitsy mbola boay kely de efa niaraka, za mety hoe taty aoriana kely mety hoe début tena tany amin'ny 17 ans tany aho de efa nirapy, zao aho efa dadadada be kely latsaka fefany, de eritrereto am'zany e, tam'zany mbola boom bap zany tsisy afa-tsy hoe boom bap tsisy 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 dirty tsisy ananana sy ny taritariny zany, fa tiako apetraka zany e ho an'ny public hoe mba jerevo aloha le rap hatraiza le tena fototra, aiza le tena hoe rap, fa misy manao baby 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 araka le kôzikôzy sy ny tariny sy ny tsy manakiana, sofiko malalaka be henoko daholo rehefa mozika, za koa tia mozika fa mba jerevo ihany le tena hoe rap a, rehefa mi-represente lah hoe tena mire- mi-se présenter lah hoe za tena MC de mba soit de mba MC ary e. Fa aza afangaro ny MC sy ny sy ny be tsy ny bebi e, tsy hiteny an'le bebi aho fa ny MC sy ny MSA. Zay, zay angamba ny azoko tenenina e, sady tiako tena tiako atsipy e, ho an'ny public, zay no tena marina. Araka ny cause-n'ny lerony teo an, dia hoe tsy miala amin'ny fototra ry zalahy zany an, ao anatin'ny boom bap hardcore zany mazava ho azy an. Dia eto izany an, hoe hamaraparana ny fandaharana tsika, dia inona izany ny jafotsilisany amin'ity taona ity an, na hoe amin'ny taona ho avy an, ny album, clip, sy ny sisa e, tonga dia teneno eo daholo izay ao an-tsain'ny lisany sy zavatra omanin'ny lisany. Eo eo, Joelsa ihany eto amin'ny maika, ny ny programme-nay angamba moa dia matoa moa zany tonga eto dia manana zavatra ho ho ketsiketsehana kely. Mety misy zany manamanana hetsika moa zay amin'iny desambra iny zany, live izy io, live ary tanasana misy ô zany ny ny mpirahalahy tao anatin'ity mozika ity, misy ry ranabavy mety hita ao anatin'io, de amin'ny de mety any amin'ny faramparan'ny taona any zany io live io e, ary io mety tsy mivoana fa eto amin'ny F3 moa to mazava ho azy eto Antohomadinika ihany. De ety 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 aminay ety amin'ny manodidididina ety ihany amin'ny nanaovanay an'io io hetsika io zany. Zay le hetsiky lisany a, de mino aho angamba fa mbola hiverina eto amin'ny fandaharana lisany a, rehefa tena akaiky io hetsika io a, de hifaraparana ny fandaharantsika, de sao de misy hafatra farany ampita lisany amin'ny mpanaraka ny fandaharana sy ny hoe na hoe mpiangaly mitovy amin'ny lisany ihany koa, de aleo omena micro tsirairay angamba lisany. Zao lesy a, ataovy ny rap a, resaka olombelona samy olombelona zany samy mahafantatra ny foto-pisainana, aiza mifanakiana. Rehefa misy rap atao a, de zay hanatsaraina ny tontolo a ezahana hoe ahoana ny fandehan'ny rap, hifananarana ve ny rap sa hifankahalana, hifanenjehana ve sa tsy fantatra, aza manonononana an'olona zany. Raha te hanao rap tsara koa de zao. Za tsy hoe mpampianatra fa efa mba atao kely ihany aho fa 2016 zay ny départ, Jem, 2019 tsika zao, efa mba 3 taona kely tao za, de ataovy tsara lesy ny rap e, ataovy milay a. Ny ahy tsotra e, fohy sady mazava, le izy mozika e, na ho an'ny mpihaino na ho an'ny mpiangaly, reva manana fotoana ihany ka hoe hanaovana mozika, aleo atao tsara le izy. Zay, na ho an'ny mpihaino zay na ho an'ny mpiangaly fa insister kely fotsiny hoe rehefa manao aloha zavatra tsara ihany ny atao, aza variana mifanenjika sy ohatrohatr'izany fa aleo zavatra tsara de de tsara foana e, de raisin'ny olona tsara avy eo rehefa avy eo ny nam'ny mpanao. Hanao salut kely an'le mpiara-miasa amiko Anteky a, Rata, Rata, mpandan'ny UFC retraretra, Sisety ampita Mada Hotel tsy adino a, La famille aty an-tanàna. Ry ho an-dry tonton grave n'inona tsy adino a, represente la famille e, atao madinika hiringiriny sur. Zay zany mba hafatra amin'ny tena mpandeha mpanao rap e, ataovy tsara ny rap-n'lah de za maka an'ilay samy foana fa tsy haiko, za tsy mahay za tsy hoe tsisy tompony e fa samy manao mozikany de efa henoy ny hafatr'ialahy de henoy ny samy heno an'ilay samy foana e. Fa big up maka ho an'ilay sany a, zay, ataovy milay lesy ny rap e, sur. Ny an'ny havatra tsisy havatra be dia be fa efa anaty rap-ko any daholo ny hafatro rehetra rehetra fa mbola misy havatra maromaro mbola ho avy any aoriana any indray anaty rap foana na ny havatra mipetraka fa tsy mahay miteny betsaka sur. Ohatran'ny hoe teniteny kely atsipy angamba hoe rap samy manana ny azy fa zay mitana ny fa mitana ny fakany eo ihany e, fakany zany de eo foana zay, ho eto ambany tany, ho any ambany tany. E piso an lisany. Soja betsaka tonga tato an-tanàna. Zay ny havatsy lisany a, de nisaotsa ny lisany nandalo teto amin'ny fandaharana, de nisaotsa ny lisany nampiantsano anay androany a, nampiantsano ny fandaharana Aintsoaintso ny Dago a, rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara aza adino a, isaky ny azoma de ny hamaranantsika azy ry zalahy, aleo tonga de faranan'ny lisany amin'ny clip e. Ty clip anakiray farany ty atolotray tsy hoe farany hoe farany nionantsika androany fa clip-nay anakiray atolotra cadeau kely ho anareo. Cadeau be dia be amin'ny décembre fa tongava daholo aloha amin'io fa live io a. Explicit lyrics ny titre an'le clip a. Jem le izy a, mpiangalina azy Jem, studio Akamo mazava ho azy fa Trano Bongo Records. Badabada lela kely indraindray sur. Dia manantena anareo fa mbola hihaona aminareo indray amin'ny fotoana manaraka, rehefa tonga ny drafitra manaraka. Sur lesy ry zalahy, milay, okay. Rap gasy. Mbola to teny amin'ny taniny ka tsy hifadika ny firehan-keviny. Ny fototra anjoroana lalim-paka tsy azo vonoina. Miara-mirona mankany amin'ny fahombiazana miaro fandresena. Jm volamena nasesiky ny tany ny gena. Ny taona niserana nisaorana nafaomafao ny fisainana. Namery sy tanjaka ary nanalefy ny fitarainana. Nitondra fijery feno fahasahiana lavitry ny tahotra. Ka tsy hiahotra hamakivaky ny lalana voasoritra. Ary hita soritra eny amin'ny tava ny rakotry ny ady efa natomboka. Nianjera ny traka. Nanohy diva tsy nijanona fa haka ny laka. Tsy ampifangaro ny aty sy ny any fa noho izy nielanelana mpiavaka. Ka fisiany tsy ho foana fa hikiry sy handavaka. Mandra-pivaly ny valim-bavaka. Na amin'ny rap na amin'ny fiainana samy ady goavana ka mila atrehany goavana. Hifampitazana amin'ireo manodidina lindra. Very fanahy ambivitry ny fanafoanana ny Omega. Kara-tany ny atany dia aleo fikitra amin'izay tsara vao anaty fahamaizinana. Manara-drindrina amin'ny kisina amin'ny rirany. Mba hivoahana ahitana mangirana. Hiampitana mankany amin'ny tontolo tsy hita maso dingana iray manahirana. Ka retin'ny miaramila ny tafiky ny F3. Miara-migodina mamaky ny saha. Ny firahalahiana efa mitoetra ohatry ny rapy anatin'ny rà. Tsy mivadi-belirano fa mitandro ny teniny. Explicit lyrics parental. Saina mandalina. Anonymous Jam phénoménal. Ka efeno andrao manala ny heriny. Alavitry ny tahotra f'efa holatra ny feriny. Fanamboaran'olona anatin'ny dimy minitra no ananganako rima amina tapitrisa. Tsy lavitra fa manakaiky ny efa nisy. Ampiasaina ny se mbola tsisy. Tsy vitsy fa akanga ohatry ny lazain'ny ntaolo tamin'ny fahagola. Fa tsy lavo ny taona, tsy rava izay efa nitranga. Tsy rava mahagaga fa mbola eto izay mitsangana. Tsy mailaka nefa mitondra zavatra tsotra matsiro vita faingana. Ohatran'ny faingoka mampitony teny samihafa. Samihafa fiaviana nefa vary iray sahafa. Iray tsy samihafa vondrona anatin'ny fokontany. Tsy miova foko, fonay, fa mijanona ambany tany na ambony tany. Miezaka manome lanja, tsy hameno ny kianja fa andeha hameno ny banga. Izay tsikaritra tao anatin'ny fotoana maro. Maro nametraka fa toa madinika fantaro. Eo miavaka raha tao anatin'ny maro. Tsy hoe tsy ary, fa tsarovy ny andalana maro nandalo. Nandoro dia tsy nalevina, ravaina tsy voarodana. Tsy harato mikobana fa tsy hay manohy mitobaka. Ohatran'ny velirano izay efa nandripaka. Tsy niampanga n'iza n'iza tokana ohatran'ny sifaka. Mampiavaka ny tany onenana, eo imason'ny bobaka. Hitan'olika mba hibebaka tamin'ny fotoana fanorenana. Endriky ny lasa. Namantarako indray ny tontoloko vaovao Hozaraiko aminao ho ambaratonga faharoa Fa mahaforona kokoa Tsy ho jerem-potsiny tahaka ny tany nalavono Vovoka ka hody vovoka Vato aho ary miorina ho vatolampy Ho herin'ny sampy rehetra izay miantsampy aminy Ary ho tonga ozona ho an'izay mpanozona Izay rehetra miara-dia aminy Farany aina ny solon'ny aina Moa ve tsy fitiavana ny valin'ny fankahalana Mba firifiry amin'ny zanak'olombelona Mamelona nefa miaina ao anatin'ny fahantrana Enjehana, tsindrio fa lavo Zarana manana lova ary tsy manana lova apetraka ankoatra ny fahendrena fa io mba faratampon-karenany ary vaton-draingolahy mba volamenany Fanahin'i Jaime nandrandraina melona ny fanahiny Dia ny explicite-ny ary lyrics fa mafy loatra noho ny ataony Ka hijoro handrodana ilay Babylona Eny, eny, ny ankehitriny sy ny mandrakizay Asa soratra tsy maty, ny explicite mangina ao anaty Ary an-tsaina ho entiko mandra-maty fa volombelon'i Jaime Tsy miandrandra Jaime anatina Facebook fa mahatoky ny fomba fijeriny miavaka amin'ny besinimaro Tsy mitoka-monina na boka Tsy milokaloka tamin'ny fitiavana fa mi-explicite fitiavana ny Romanal, explicite lyrics parental. Hatramin'izao izy mafiorina, hatramin'izao izy mafiatiko Satria teny ambony vatolampy no naorina Tsy ravan'ny fotoana, tsy andairan'ny fanatontoloana Fa teny foana, ny goavana, ny tombo hasina Fa zava-miafina, tsy hitan-doto hatrany nabo, jnab Explicite ny fijeriny, explicite ny fiainany Explicite lyrics, tsy mivoana amin'ny tolona natsangany Mandrisika, mandrafitra zo-jm, zava-masina, zava-miafina Nataoko raki-tsarobidy, saro-poady, zava-pady Manonona ny anarany, raha tsy amin'ny alalany dia miaraka aminy Avo lenta, avo fijery, tsy misy mitovy aminy Tsisy mirima aminy, avo razana, avo tsy tazana Avo loatra izy, miha-goavana, miha-mazana Misokatra amin'ny rehetra ny fijeriny, tsy mikatona Ary ny rehetra mametraka azy amin'ny toerany goavana. Yao, avy nandray vahiny tsika teo a, avy eny Toamadinika avy eny a, dia avy eo tsika teo dia mi-direct avy aty amin'ny Digambo ty toerana ty a, fa tsy haiko tsara. De mino angamba mba nahafinaritra antsika nitafatava niaraka tamin'ny zalahy teo a. De hanolotra clip telo tsika fa mbola tsy tapitra ny fandaharana fa aza mbola miala de Asasy Dago ihany ny arahanao eto amin'ny fandaharana. Clip voalohany arahantsika miaraka amin'ny clip voalohany arahantsika miaraka amin'ny Rasy a, amin'ny represent Trap King lery a, amin'le lohateny hoe lalan'ny fandresena. Ty zany tonga de trap be te vazo ty e. De clip manaraka arahantsika miaraka amin'ny zalahy 13 23 miaraka ao anatin'le lohateny hoe iza indray a. De clip farany arahantsika amin'ity manaraka ity a, miaraka amin'ny Joan le Gang ao anatin'le lohateny hoe vitanao a. De arao zay clip telo zay a, de avy eo tsika miverina eto amin'ny fandaharana sady hamarina ny fandaharana zay. Firy miaka-mona lasa dolanjoto. Loza ny fatahorana vao sandroso. Tsisy ilaiko ny fanahiana ny fandreseny sopanopana ny fivoaran'ny fiovana misafotofoto. Firy miaka-mona lasa dolanjoto. Loza ny fatahorana vao sandroso. Tsisy ilaiko ny fanahiana ny fandreseny sopanopana ny fivoaran'ny fiovana misafotofoto. Nandalovan'gidiny tendalohan'ny amamino. Tongavan'ny saina goavana vao fafan'ny fiafiana. Miaraka amin'ny fahatsampan-tena ho azo arirarira. Fifohazako ny nanary an-davaka ny fatoriana. Tsy nahitako ny halehibiazan'ny lalana azo zorana. Ary olana ao amin'ny fahombiazana ny fampihemorana. Mpanipaka ohatran'ny fiafarana amin'ny fanombohana. Verin'ny tsy fahafantarako ny tongavan'ny fahavononana. Efa nandalovan'ny ady izay voninkazo iomana. Tsy ho vangam-pao amin'ny fanitarana ny lalàna izorana. Tsy ho banga izay tokony ho fenoko tsy hifamofatorana. Tsy tangana ao anatin'ny fahantrana famatorana. Firanaka mona lasa dolanjoto. Loza ny fatahorana vao sandroso. Tsisy ilaiko ny fanahiana ny fandreseny sopanopana ny fivoaran'ny fiovana misafotofoto. Firanaka mona lasa dolanjoto. Loza ny fatahorana vao sandroso. Tsisy ilaiko ny fanahiana ny fandreseny sopanopana ny fivoaran'ny fiovana misafotofoto. F'efa lava vao niezaka hiarina, hikendry ny tsy hatakarina. Rehefa manorina tsy hanaiky hivarina, saiko inefa sorona. Latasena ny kitrana, hanamafy ny fanjonoko ny hery tsy ho voafintana. Fa topy amin'ny tokony hatao tsy iraisana amin'ny fatritrana. Satria ny andratsy no nampandre ny fisian'ny mpitana. Ratsy avy any ambany ny ainga aty ambony anitsana. Ratsy ny polony, ratsy ny tsara tsy nasiako dikany. F'efa niaina anatin'ny aizina vao tsapako hoe ilaiko ny hazavana. Nampihariko ary ny fizahana. F'efa diso fanantenana vao ny fahagagana. Tsy ho tsapako malefy aza maharatsy ny fahazazana. Firy miaka-mona lasa dolanjoto. Loza ny fatahorana vao sandroso. Tsisy ilaiko ny fanahiana ny fandreseny sopanopana ny fivoaran'ny fiovana misafotofoto. Firy miaka-mona lasa dolanjoto. Loza ny fatahorana vao sandroso. Tsisy ilaiko ny fanahiana ny fandreseny sopanopana ny fivoaran'ny fiovana misafotofoto. Ratsy ny firy miaka-mona tsy nadolanjoto. Ay, ay. GG, iza ndray zao zany? 13 20. Yeah. Farimbondroa farimbo telo mivadibadika ny bainga. Ankalinjao mamelovelo mampirisika tsy lainga. Vetivety dia nipika ny valabe tsy taka-basy. Miampatra mandripaka ny erana sedratsy. Valy dia ny andray ho asia voasary kely marikivy. 13 20 tangena afangaro amin'ny angivy manangam-pefy mahakivy. Ye n'inon'inona jerena mamerovero ny andro lasa fa ny taona mifandimby tsy mijanona miasa. Miasa mba handrava ny herim-po sy herin-janjo nampijoro ny ankazo manga dinitro efa nodimandry. Mandravo maitso fidoroboka ny kolontsaina tsy mety ho boboka raha sendra lasa ambony aleo miondrika no mety. Fitony tany tony lesy kodiarana sarety. Ay! Kodiarana sarety. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Tsy fahitana anah tsy midika za tsy mango. Fiverenako vaovao be ohatran'ny gold amigo. Fa leo andeha zay andeha ny tiako efa pare. Ty tsy asianay ho pare afira ho reparen. Tsisy vola aloha fa aloha ny ahetsika dia sitrana. Za tsy kivy fa ndray andro any aho tsy maintsy ho kintana. Rap tsy mila kamono esoriko ny akamono. Ialao le fanapepona zarao le fanapapoana. Iza nanapofa soratra ho lasa rima. Dia ny avy any aloha ndray no hivadika any aoriana. Dress tsy maintsy vonona, tsona tsy maintsy vonona, rap tsy maintsy tompoina sady tsisy tompoina. Iza ndray, iza ndray, iza ndray zao zany ty 13 am le moty ary dakobonao ny reviny. Voatsako ze voahitsiny mamaiza tsisy fika ampahafantariko eto foana fa ny fakany tsy kobony raha retsy ny tahafiny. Le boom bap tiako fa toa bobaka ny serany manimba ny asa soratra ao anatin'ny fararany. Revinay tsy revinao, rapinay ty kalitao ataovy ampody-tsofina aza miala teny zao fa hitobaka ny punch arak'iny mpamafiandry sergent zale mipaingotra ny mic voasalady teny boto misakady ny rythme tsy miova hatramin'izao zay mbola miady. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Mbola tsy very raha tsy niteny, tsy hitahita tato ho ato ny 13 hoena caisse. Nga efa rava toa tsy nirapy, sa tsy point mihitsy amin'le manamboatra. Mbola mitady azafady, sa mbola ato ah. Mbola tsy miala amin'ny mahazatra, mbola misetrotra sy mandratra ny instru sa mahavitaka boto-tsofina mandratra ny zipika amin'ny rap point maditra. Aninjy-poko tsola sy bakazo thoracique. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Iza ndray zao zany e, 13 20 hatrany. Foto-pijoroana tsy tadiavam-panompoana. Loabary Andrato, 2019. Rap. Yeah, Joan le gang eny am-potsofon'ny people. Yeah, hitanao io, les yeux sur le sol, les yeux sur le ciel. Malahelo elah androany fa rapitso elah mitsiky. Raha hoe betsaka ny olana enao aza mitsoaka, aza mitroatra na dia tsy tafavoaka. Mety hoe ratsy ny androany fa rapitso atao mipoaka. Dia hahita masoandro mila mikira hatramin'ny farany kanefa sakatsakana madinika tsy ferana. Fa ny tena fiainana misy an'izany. Mety hoe indraindray lah faly dia indraindray lah mitomany. Malahelo lah fa tsapako koboko ny jabaka ny akama lah nitsipaka. Elah ty tô nitsoboka solika niara-niady. Elah sisa taraiky be ny olana mianjady. Fa elah aza manaiky raha tsy azo lany laka. Fa za aloha de mino fa elah tsy maintsy ho tafa. Tsisy resy tsy miady de zay lo aza adino. Ah, de zay lo aza adino. Vitan'ny hafa ve tsy ho vitan'lah. Yeah, hitanao io, les yeux sur le sol, les yeux sur le ciel. Yeah. Fa eto ambony tany be. Be dia be nge no mikafy e. De anao koa mila mailo noho izany de mila miafy satria ny olona tsy voatery faly amze ataonao. Toetrany any ambadika any kony e tsy hitanao fa aza miraharaha ny fiainanao mitohy foana. Enao ndraindray tô kivy de mitady anônao foana aza mihaino vavan'olo tohizo ny nofinofy. Araho ezaka kely de enao mila matoky de amizay ho hitan'lah fa kitan'lah zavatra vitan'ny hafa ve de tsy ho vitan'lah fa raha mbola olombelona tsy maintsy misy dingany ndraindray ny zava-bitan'lah ohatran'ny hoe tsisy dikany ny olona tsirairay nge hoa ka tsaraina amin'ny bikany mpaka alalatako mialoha ny zava-bitany kanefa za manaiky hampiseho azy hoe lah ko mba mahay ataovy tsapany mihitsy hoe lah ko mba mamay e. I'll be good, I'll be good. And I'll Yeah. love the Vitanao world io. like I should. Les yeux sur le sol, I'll be les good, yeux sur le I'll ciel. be good for all of the time. Vitany hafa ve tsy ho vitan'lah, vitany hafa ve tsy ho vitan'lah. And I'll love the world like I should. Vitany hafa ve tsy ho vitanao. I'll be good, I'll be good. Ataovy ambony fotsiny moral. That I never could. Ye ye mbola as dago no arahanao eto amin'ny fandaharana aza mbola miala fa mbola misy clip telo be arahanao a zay vao tena amin'ny farany ity fandaharana ity fa eto am-pamaranana de isaorana nareo a mpanaraka ny fandaharana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany a fa raha tsy nisy anareo angambany a de foana ny fisian'ity fandaharana ity a mety tsy niteniteny teto a nanolotra an'ity fandaharana ity angambany a de isaorana ihany koa ny ao ambadika io caméra io fa raha tsy nisy an'ireo bandy ireo a de tsy niampita tany amin'ny voamasinareo a ty fandaharana ity a tsy izy zany a fa misy an'i ATN, RJ Lion ary Braidy a. Hoe aretina mitaiza, yeah, ekeko. Vao miasa piko efa zary lasa aretina mikiky. Tony zaza mibitaka vao mianatra mikiky. Ary tsarovy fa tsy matory ary ameno azy fa mankafy matoa mikipy. Keep calm and love this track. Le kanto foiziko hanampy anao mba hitraka, hanampy anao mba hitsiky. Le kanto foiziko hanampy anao mba hitsako tsara aloha vao hitelina. Fa tsy ny rap andaniko andro hanakianana ny fitondrana. Lany andro mitabataba nefa tako jereko fotsiny ho faty an-dratso nanao rap andro valinteny dia mody an-tany hoe fa maninona, fa maninona misy manary any ny etsy am-pita nefa zara raha mihinana. Fantatro tsara ny zava-misy, haiko tsara ny zava-mihatra, saingy tsisy an'ireo tsy mahafehy vava ny hafa hoe marina ho mandratra isaky ny teny avoaka. Tony misy tomboka-faritra manaporofo ny ao an-tsaina dia izay no mahatonga azy mandatsa. Fa tony mandatsa-drà ny olona amin'ny alalan'ny teny manindrona. Eo ampitony ny fanaintainany amin'ny fandratrana ny manodidina. Aleoko mandefa hevitra maranitra isaintsainana izay voadidiny. Misy hodinihany lalina eo ambany ravinkazo manidina. Satria miteny izay te hiteny, manao vava izay foresy. Fa kosa arovako ny lelako ohatran'ny femena ny chef forest. Tsy hoe za tena fatra-pitolona fa mbola mahery fo reto. Raha manamafy fo reto, hoy aho hoe tsy tondrona fo reto. Fa ny olona rehefa kianina mazava ho azy fa mamitsaka. Fa andramo tokafa fa nisy teo hitanao eo fa hanitsaka. Raha tsy misy ny marimaritra, fahendrena ny misaka. Raha ao anaty ota tokoa no ahitana an'le marina fisaka. Dia ndao hifadom-bera, tsy tolona tapany andrasana erany. Fifamboraka any tsy taty ary koa le ampoko diso toerana. Hatramin'izao, tsy mbola haiko mahatonga ny akamako very sasaka. Hatramin'ny nahenoany amin'ny faritra mena izy ireo tsapako nanomboka nitsatsaka. Hoe ajanony, hoe avalony, hoe tsy mety ony, fa aleo mitony, hoy aho manontany, sao dia lonilony, sa tsy fantatrao ny ahy tsy rendrarendry tony, fa fiainako anankiray, toy zanaka amam-piray, tsy nambarako aminareo, na nareo no hany ankehitreo, raha nanjavozavo hatrizay, indro tapako ankehitrio, misy maro toa ahy, saro-piaro amin'io kainty io, io kainty io saingy voasarona, io kainty io saingy voasorona, io kainty mbola eo dia satria sahainy sarotra esorina, ao anaty mitana fanany, toy ny fatana mitsitsy, mampitolagaga rehetra hoe tsy miverin-dalana mitsitsy, manoty tsy tolatsy, raha nefa disque collapse, MC mila raha nakaiky io nefa zary voatazana avy lavitra, osy de real underground, sahala amin'ny fantsona, mamatsy. Fotsy ny manodidina azy, Loisel ny fiantsoana ahy. Raha tsy fantatrao, izy solontena taona 80 sady zanaky ny mpanety tsy mila tera fadipolo. Io kolontsaina io ny tanànany, sanatria ho tonga haolo. Fa matoa izy izay manginy dia satria mitongy teny daholo. Misy miresaka vola, misy manambony tena, misy milaza hoe tompon'ny rap dia ny hafa lazaina manimba ny tsena. Ny zandry manaraka am-bokony, misy miandry ho antsoina hoe zokiny. Fa raha vao mahay anao izay mamoaka singa vaovao ireo makaka fa kivy daholo. Tia ny klasika manaraka sitraka eto matory eto ondana. Tsy hita anaty top 50 ty fa rap gasy atahorana. Atolotro anreo zay toa ahy raha tezitra ianao hanota fe. Noho ireo namany mpampihemotra ny hevitra antsika io tafela. Nefa vao may mamaky vala, mandravarava ohatry ny valala. Fa lalàna ny rehetra f'zahay vao may tsy miala. Manenjika aloha zay mahalala, mpakahala kosa miala any. Misy mamefy ny tokotany f'zahay kosa andeha hamaritra ny tanana. Fa ho avy ny andro, handroso ny taona, zahay eny foana, hamirapiratra, toy ny kintana masoandro miratra, masom-panahy misokatra, apika eto ny ady soratra, lasa ohatra tsara eny amin'ny fiarahamonina andrafo ny hafatra, tsy anjara f'efa lahatra ny ambabo ny finoana filamatra, angamba zoky ny fianatra, fa na henatra, tahotra sy fahendrena, mety ko hanendrena ny lela ary koa ilazana fa mirabo noho ny finoana, fitiavana sy fanantenana, ka tsy avelan'ny fahatsarana hoe tsy anjelanjelatra, toy ny volamena latsaka am-bovoka, miavaka hatrany raha toa fangaro, miandry ny andro mazava hifandimby amin'ny alina, ny olona hendry mandry ary malina, tonga modely tahafa ny maro, miaro ny zony ary miady tsy aferana, matsindry ny fony mandefitra ny ambiny, mpambozo kanjo ireo be fandeferana, andry ankinana toky anteherana, kitro ifaharana raha hatray, raha tsy za zay tsy sahala amin'izao, andramo ka izahao, raha tsara sarao, raha diso ny teniko avereno ahy, fa tompon'andraikitra amin'ny teniny, zahay Loseloa. DSD, Masturaka. Yeah. Gasy mafia, mafy loha amin'ny feeling. Kamikaze finesse tany feeling. Ambony ny rim, ambany estime. Sosososy manafika eo ambony estime. Mampety, manafay insta. Demos bandit, kifa maty DNK. Demos bandit, select insta. Facile am s'insta. Gasy pur, kamikaze, mandahatra fa dur. Very sady very sa facile. Rap gasy, asefty akaray. Bomba ny rap gasy, de bombardeo. Kof samy aka mic avy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo avy le kill yo papa. Bombardeo. DNK DST mi bombarda. Bombardeo. Kof samy aka mic avy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo avy le kill yo papa. Bombardeo. DNK DST mi bombarda. Za ma DST DNK kamikaze natao azy. Tsy miraty fotoana ohatry ny voankazo eo maika mamoaka azy. Poteko ny jadona. Firy taona ngarangidiny, tadingidiny teo amin'ny gadona. Lasa mijery efa tonga ny ora migadona. Didi OC, Six Crew, miara-migodona. Vitanisy, 21 septembre iny tsy vitamine. Faritra misy akoho vitamine, mirepresente tsy vitam-boka. Ny ataoko tsy petatoko, misy dika sariko mipetatrindry mirapy amin'ny foko. Complot, eo amin'ny micro mikonkonona flow. Kamikaze finesta, soldat manafesta. Izato eo, Batomasa, aleo ireo ivantiny eo. Zay tsy sahy, aleo hinany fatiny eo. Tana, 200, ametraka takaitra amin'ny rap ato ato. Bomba, manafay Insta, DST, masy DNK, masamy testa, public tsy samy test. Masamy rap, anaty orchestre, mandimby scène, boss band sy amasa, efa tsy faly, ka suspect, hany ara-sarotra mila, apetrako eto, tsy mila MC Power Rangers, anaty hira. Bombardeo. Kof samy aka mic avy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo avy le kill yo papa. Bombardeo. DNK DST mi bombarda. Bombardeo. Kof samy aka mic avy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo avy le kill yo papa. Bombardeo. DNK DST mi bombarda. Adamosko katana. Voky an-tsapana. Tara loatra elara zao fitsapana. Vimamay aho izy fenitra. Aty jenitra taky basina koa fe za tsy hiembotra. Baisa mibaiko ny kill, baiko ny ville, misaozy ny foko. Ka laha mahia ny ray joko zao agily. Ok, titsy karaoke ka hoe anarake bloky. Zay mafy anaraka mangoky. Ho kopo eza makadiry, ho be ny kiry. Lavitry ny sepo koa arakiry. Tsy misikina daiso, tsy daiso. Bombarda miay adiny maestro. Rap gasy bomba ho an'ny boom bam, rap ho an'ny gasy eo ambony insta s'installe. Fiesta, bomba raha amin'ny live manafay insta. Kamikaze finesta, toy ny atleta ny fetra, atleta ny mainty ny fetra, rap ho an'ny mpikifa rehetra. DST sy Masy DNK ve ny fetra. Arao le raharaha. Ah, kopoy feeling avoaka an'ilay gadona gasy. Gadona tiako, insta vita gasy no asiako. Inspiraka amin'ny tonne, testa mic amin'ny son. Tosta microphone, bombardeo. Kofa miaka mic any. Bombardeo. Yo fanesy tam kamikaze. Bombardeo. Yo avy rekily reo papa. Bombardeo. DMK TSD mibombard. Bombardeo. Kofa miaka mic any. Bombardeo. Yo fanesy tam kamikaze. Bombardeo. Yo avy rekily reo papa. Bombardeo. DMK TSD mibombard boom. Yo. Ene potofila. Bombard. X Crew TST. Yo. Mas DMK efa teny aka. Ya, ok are, Masinalika telo ohatranay Madagasikara izy izy. Masinalika tsy ravan'ny taona. Ah, ok are, Masinalika tsy ravan'ny taona. Tsy mandohalika, ny finiavana tsy ho lefy. Na nisy aza ny vanim-potoana nandalovako fiainana hafa dia nitepolika ny fefy mpiaro ahy. Miara-mihosina amin'ny balatasy raha miara-mamindra. Miara-mihazona amin'ny filamatra tsara rindra dia hotohizana ny tantara. Masoandro sy diavolana efa ela talohan'ny feon'anjomara. Taratra tsy miova ho an'ny lary dago andao fenoina izay banga. Mety velaraziko tsindrim-peo kely amin'izay tanjona rehetra mitady ho rava. Mety raha andao ny fiainako fony fahazaza aho. Tsy hanalavitra intsony fijery fihevitra fa hitondra ny masoko aminao tsy hihemotra. Hitondra valim-pitiavana ho an'izay mila fiadanana. Ka raha avy lavitra ianao no mitazana, ho tolorako tanana. Tsy ravanao, tsy ravan'ny hafa ny fefy. Mason'aloka tsy ravan'ny taona misesy. Tsy miady izy efa mandresy, miady mazava ho azy, tsy ravan'ny fetsy. Ya, tsy ravanao, tsy ravan'ny hafa ny fefy. Mason'aloka tsy ravan'ny taona misesy. Tsy miady izy efa mandresy, miady mazava ho azy, tsy ravan'ny fetsy. Nandravona teo imaso ny fotoana, nitombo ny taona, 98, 99, 2000, zao efa ho 2012. Mason'aloka tsy revy tao anatin'ny revy, tsy ravan'ny rivo-doza na mandrivorivo. Miroso, nanato savona ambarao azy hoe tsy maintsy ho avy amin'ny tanjona. Ho avy amin'ny tanjona. Tsy andairan'ny fingana, tsy voasakan'ny tohana, tsy kipy maso fa mibanjina. Aiss, tsy lany, raha hoe setroka fa tsy tomany no nifohana. Na lamba bobaka no nodorana, ny rano nigohana, ny rima nipohana foana. Maika ary no mety ho leon'ny mpitodrorana rja. Fa hainao tsara hoe tsy sakenitra fa saha, ny tanio zombie flegma. Tsy ravanao, tsy ravan'ny hafa ny fefy. Masin'aloka tsy ravan'ny taona misesy. Tsy miady izy efa mandresy, miady mazava ho azy, tsy ravan'ny fetsy. Ya. Tsy ravanao, tsy ravan'ny hafa ny fefy. Masin'aloka tsy ravan'ny taona misesy. Tsy miady izy efa mandresy, miady mazava ho azy, tsy ravan'ny fetsy. Ya. Yao, ha, tsisy ho rava, tsisy anay, tsy ravanao, tsy ravan'ny hafa, tsisy, tsy ravan'ny rivo-doza mandrivorivo, na taonjato na taonarivo, fa firy, androany aloha 2012. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Wa Rap gasy atongilay marina sofinao fa lazao las las lasa. Misaotra anao nanaraka ny fandaharana eto eto tako hatramin'ny farany tsisy sarany f'efa samy nahazo ny anjarany. Tete Girl aloha ny teo amin'ny lafiny ara-teknika rehetra sady nanolotra ny fandaharana tsy faninanana fa fifanampiana sy fanomezan-tanana ho an'ireo Malagasy tapaka sy namana. Dia isaorana ny mpanaraka ny fandaharana isan-kazoma haintsohaintso ny tago lesy nigga. Ty le fandaharana rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara. Arahinao eto amin'ny pejy Facebook na YouTube haintsohaintso ny tago. Haintsohaintso ny tago. Rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara. Haintsohaintso ny tago. Zay manome fotoana amin'ny herin'izay ho an'ny kifa rap gasy. Haintsohaintso ny tago.